Caravans. Ny Caravans sy ny Micom Event dia manolotra ho antsika Toamasina. Premier anniversaire, Caravans Bis Tamatave, le samedi 22 février 2025 à partir de 19h ao amin'ny Caravans Bis Ampasimazava Tamatave, kabarerana amin'ny Dondolaso Lucia au grand complet. Fandaharam-potoana, karaoke toy ny mahazatra miaraka amin'ireo nouveautés izay tsy afoizanao ny Caravans, animation DJ izay nampiavaka ny Caravans hatramin'izay, kabarerana amin'ny Dondolaso Lucia au grand complet. Tsombavy 30 000 ariary, réservation table 10 000 ariary, contact 034 14 019 26 033 28 950 48. Mpanentana, les gars animateurs, sponsor Airtel, Royal Spirit, Restaurant Gagneur, Tarzan Villa, Le Port Hotel, Burger Grill, Studio C, Partenaire Média, RNM TVM, Dreamy, Cool TV FM, RMA, Sisel Radio, Radio Masandra, Stand Walawala, Bazar K. Tongava maro ary araka ankalazany tsingerin-taona voalohany ny Caravans Bis Tamatave. Misaotra sy mankasitraka anao ny Caravans.